Endrika Valifaty, araka ny nambarany filohan'ny HCDDED, no nitranga tany Ankazobe ary miantso ny tokony andravonana ny raharahany an-toerana inavon'ny Pierre Lenoble. Nilaza ihany koa ny filohan'ny HCDDED fa mampatahotra ny zava-misy eto amin'ny firenena momba ny fanehoan-kevitra ary amin'izao akatoky ny fifidianana izao dia mihemotra ny demokrasia, hoy ny filohan'ny HCDDED navon'ny Pierre Lenoble. Fanazavana. Zakana, ni matetika moko tsy dia hitantsika loatra, tsy miavaka fanjakana fa ny maraina ny any dia efa hitako nandeha teny zareo tany amin'ny fiarovana, ministre de défense hitako nandeha teny sy ireo miara-miasa aminy tsy miaro andry zareo fa zay zavatra misy. Zavatra hitsandre ny zavatra mampalahelo, zavatra tsy tokony ho isy mihitsiny a satria manana endrika Valifaty le izy, manana endrika satria tsy zavatra nalainy tao. Fa dia vonona fotsiny ilay olona dia lasa nandeha ry zareo avy eo dia zay mampatahotra anatiny resaka Valifaty. Ary mety misy fitsarana nandeha tany aloha tany fa tsy naomby, tsy fantatra inona ny tena andro fa ny zavatra mampatahotra dia ahitana endrika avy ety ivelany dia Valifaty. Ary tokony misy fanarahana ataon'ny fanjakana aingana manao savao le navanondoza mba tsy hitatra le izy a satria tsy tsahatra eo raha ohatra ka matratra le reto fianakaviany reto hoe misy onoono dia hamalifaty dia tokony tsy ho isy zay fa tokony zay tratra manao an'ireny dia saziana araka ny lalàna. Lasa matsapa loatra ny mihemotra ny demokrasia eto amintsika. Zavatra hita amin'ny sarina izany tsy izay mamorona fa manao fitsiketsehana ny mpomba fanjakana dia tsisy manakasakana. Ny manao ny aty an-dany dia voasakana ka tokony ampitoviana daholo rehefa lalàna. Rehefa kikitsehina ry dia rarahana daholo. Rehefa misy inona ny règle du jeu dia tokony ho apetraka zay. Ary ny fanjakana dia mitovy any ny fandimbidimby. Ohatran'izay nataony Arema teo, ohatran'izay nataony Timma teo, ohatran'izay nataony ataontsika amin'izao fotoana zao. Ka tokony miova zay pratika politika zay mba misy politika tsy mieritreritra anao revanche politika rehefa tonga ny toerana. Fa raha manao revanche politika io tsika tsy handroso atsika nandeha hoaiza na hoaiza na hoaiza satria miandrikendritohana ihany a dia ameliny anankiray. Rehefa tsy afitondana dia enjehina, rehefa afitondana dia hozongozona. Tsy mety zay fa tokony misy lalàna apetraka atsika. Ohatra tsy mahazo atao mamoro tsisy mahazo na vaiza na vaiza. Rehefa azo atao zany dia asio lalàna ametrahana an'izay.